Angano angano arirariro, izao mitantara ianareo miheno. Aleo maty toy izay minatr'olona. Indray andro dia nisy andriana nanan-janaka telo lahy. Ireo roa lahy zokiny dia sady tsara endrika no havanana, fa ilay faralahy kosa dia sady ratsy tarehy no mpinaika. Tao amin'ny vohitra akaiky azy ireo, hono, dia nisy zazavavy tsara tarehy nantsoina hoe Rasoa mitovy amin-dreniny. Nanapa-kevitra ary ilay lahimatoa handeha hangata-bady any Rasoa mitovy amin-dreniny. Ary nanantona ny rain-jazazavavy izy, izay nilaza taminy hoe, Misy tanimbary midadasika be any avaratry ny tanàna, izay tsy vitan'ny lehilahy 1000. Ka raha vitanao ny miasa azy ireo, dia homeko anao Rasoamitovy amin-dreniny zanako vavy. Naka angady àry ity lahimatoa, ary vonona handeha hiasa ny tany izy. Kanjo, nony nahita ny halehiben'ny tanimbary izy, dia niveri-maina tany amin'ny rain-jazazavavy, ary nilaza fa tsy vitany ny asa irery ny tanimbary fa lehibe loatra. Niteny indray àry ny rain-jazazavavy hoe, Manana andian'omby miisa 1000 aho any an-tsaha, ka ento miverina eto amiko ny omby zokiny indrindra. Nidina tany an-tsaha hono ity lamatoa, nijery ireto omby marobe, nefa tsy nahafantatra ny zokiny indrindra tamin'ireo omby, ka niveri-maina indray. Hoy indray ny rain-jazazavavy hoe, Misy farihy misy vatosoa any atsimon'ny tanàna, ka raha mahita ireo vatosoa ianao, dia homeko anao ny zanako vavy. Lasa nitrandraka ny vatosoa tao amin'ny farihy àry ity lahimatoa, nefa tsy nahita n'inon'inona. Farany àry, dia nantsoin'ny rain-drazazavavy hono ny vadiny sy ny zanany, ka hoy izy hoe, Jereo ary fidio iza amin'izy mianaka no heverinao fa Rasoa mitovy amin-dreniny. Nitovy endrika tokoa anefa izy mianaka, ka ny reniny no heverin'ity lahimatoa fa Rasoa mitovy amin-dreniny. Tsy izy io, hoy ny rain-jazazavavy. Tsy afaka ny hanambady ny zanako vavy ianao fa sady tsy nahavita ny asa nampanaoviko anao no tsy nahafantatra azy. Nalahelo mafy hono ity lamatoa ary lasa nody niverina irery. Vao tonga tao an-tanànany izy dia nanontany azy hono ity faralahy hoe, Ary aiza ny vady nalainao? Tsy nahazo azy aho, hoy ity lamatoa. Andeha haka vady azy aho izany, hoy ity faralahy. Tsy hahazo azy koa ianao, hoy ity lamatoa. Aza mandany fotoana, fa izao ary tsy nahomby. Andeha ihany aho, hoy ity faralahy, tsy maintsy manandrana aho. Lasa ary hono ity faralahy, ary nanao izao vavaka izao izy teny an-dalana, O ry lalitra ô, o ry gana ô, o ry lambo ô, ampio aho fa misy asa sarotra miandry ahy. Namaly hono ny lambo sy ny gana ary ny lalitra hoe, Ampianay ianao raha manome valisoa anay. Ka nanaiky ity faralahy ny hanome valisoa azy ireo. Nony tonga tany amin'ny tanànan'i Rasoamitovy amin-dreniny ary Rafaralahy dia nanontany azy ny rain-jazazavavy hoe, Inona no tadiavinao anaka? Haka vady an'i Rasoa mitovy amin-dreniny aho, hoy Rafaralahy. Mandehana eny amin'ny tanimbary eny avaratry ny tanàna, izay asa tsy vitan'ny lehilahy 1000, ka rehefa vitanao ny miasa ny tany, dia omeko anao i Rasoa mitovy amin-dreniny. Ity ny angady hiasanao. Lasa ary Rafaralahy, ary raha nanomboka ny asany tanimbary izy dia niantso ireo lambo hanampy azy. Nandalo hono ireo lambo, ary notrongisan'izy ireo ny tany, ka afaka ora vitsivitsy dia vita ny asa. Niverina tany an-tanàna ary Rafaralahy, ary nanontany azy ny rain-jazazavavy hoe, Vitanao ve ny asa? Eny, vitako Rafaralahy. Mandeha any indray ary makeny an-tsaha, hoy ny rain-drazazavavy, ary ento miverina eto amiko ny omby zokiny indrindra amin'ireo andian'ombiko. Tonga hono ny lalitra, ary niteny tamin-dRafaralahy hoe, Izay omby ipetrahanay no mila safidianao. Izany nahitan-dRafaralahy ny omby zokiny indrindra, izay nentiny teny amin'ny rain-jazazavavy. Niteny indray àry ity farany hoe, Mandehana eny amin'ny farihy any atsimon'ny tanàna, Ka raha mitondra ireo vatosoa anaty farihy eto amiko ianao, dia afaka entinao mody ho vady ny zanako. Lasa hono Rafaralahy, ary nilaza taminy ny gana hoe, Andraso eto izahay fa haka ny vatosoa. Ary dia nomen'ireo gana azy tokoa ireo vatosoa. Niverina tany amin'ny rain-jazazavavy àry Rafaralahy, izay nanontany azy hoe, Azonao ve ireo vatosoa? Eny, hoy Rafaralahy, sady notolorany ny vatosoa. Nanontany azy àry ny rain-jazazavavy hoe, Iza amin'izy mianaka ireto no Rasoa mitovy amin-dreniny, fa raha hitanao dia afaka entinao miaraka aminao? Nipetraka avy hatrany teo amin'ny oron-jazazavavy hono ny lalitra, ary hoy Rafaralahy nanondro azy hoe, Ito no izy. Izany nahatonga an-dRafaralahy nahazo vady an'i Rasoamitovy amin-dreniny, ary niverina nody tany an-tanànany izy roa. Vao nahita ireto mpivady vao ilay lahimatoa dia menatra mafy fa tsy nahomby, ary nilaza hoe, Andeha handositra ity toerana ity aho, fa aleoko maty toy izay menatr'olona. Izany hono nahatonga ny ohabolana hoe, Aleo maty toy izay menatr'olona. Angano angano, arira arira.